Miarahaba antsika izay mahita ny video indray androany a. Afaka jerenareo amin'ny youtube ity video ity ary enregistreo na telechargeo mihitsy aza fa secret be ity a ho zaraiko aminareo ato anatin'izay 15 taona mahery nitendreko guitare izay dia araho hatramin'ny farany ary ny video. Tsika rehefa mitendry gitara dia matetika ohatran'ny mitovitovy izany daholo ny fomba fahaizantsika rehetra rehetra. Ohatra ny hoe raha misy olona izao mitendry a, ohatra hoe. Dia ohatran'ny hoe ohatrohatr'izany daholo. Ny mampiavaka ny guitariste mahay dia resaka son dia précision. Ny feo ilay zavatra tendrena dia ny fahamarinan'ilay izy, izany hoe madio ilay feo nefa marina ihany koa ilay izy. Mety afaka mitendry sol daholo ohatra isika rehetrarehetra fa tsy mitovy ny fanenon'ny ny olona sasany sy ny an'ny sasany, ny an'ny sasany mety mikarantsarantsana, ny an'ny sasany mety hoe madio tsara. Ka izay no hozaraiko aminao eto androany miaraka amin'ny exercice izay ho ataonao. Ity ary aloha ny secret voalohany. Ny gitara ohatra rehefa mitendry accord anankiray na note anankiray ianao, ohatra ny hoe ndeha raisintsika ity note ity ohatra hoe dia io note io misy karazany. Misy olona mety hoe manindry eto, eto amin'ilay vy eto, misy olona mety aty lasa miova zao le son fa misy olona mety centre tsara. Zany hoe le fomba fanindrinao corde aloha zany mila tandremanao tsara. Le izy a ezao mba ho ao anatin'ilay Fret, izany hoe io vy kely io izany, ataonao ao ampovoany tsara ilay izy. Tsy maninona na tsy dia tena ampovoany ary fa ohatrany hoe mbola ao anelanelan'ilay vy dia mi-sonne tsara. Dia rangotina tsara ilay tanana fa tsy atao ohatr'izao fa izao a, au maximum possible mba handrangotra tsara ilay izy, amin'izay voatsindry tsara ilay corde. Dia rehefa mitendry ianao a, miezaha Mampiresaka ny zavatra tendrenao. Ohatra, rehefa voatsindrinao tsara aloha izany le corde ato a, dia le ato amin'ny main droite a, gratter-nao. Tsy kapohanao a, tsy ataonao ohatr'izany fa manimba sofina le izy a, sady tsy mampahazo aina fa zavatra misosa tsara izany. Izany hoe le fomba fitendry ato sy le ato izany mila ataonao madio tsara aloha. Ny ato ary ohatra ianao manao arpège dia Ezao a, ze tena corde tianao tsindrina no tsindrina, ohatra, ohatra zay le tianao avoaka de raiso tsara zay, tsy kapohana hoe alentika be aty le tanana fa rehefa mahazo son madio ianao de efa mety, de tsindrina tsara le ato sady mandrangotra tsara, de rehefa mitendry amizay ianao ndeha haka ohatra tsika ohatra ny hoe plaque de aza atao monotone be ohatra hoe fa ohatra ny hoe. Ohatra, raisinao izay zavatra izay ohatra ny hoe ingainao kely izy dia atotonao manao hammer-on an'ilay accord ianao ohatra ny hoe. Ohatra, ohatra, ohatra ny hoe miaraka ingainao izy roa na ny anankiray fotsiny na ilay anankiray eo ambany, izay tianao izany fa Travailleo ze mahafinaritra ny sofinao mba hiavaka le fipoakan'le son anao. Ray zay. Faharoa, rehefa manao arpège ianao a, aza le zatra an'le rafitra be ohatran'le nianarantsika tao amin'ny cours en ligne ohatra hoe hoe six trois deux un ohatra de hijanona eo amin'iny fotsiny ianao fa ohatry ny Raha efatra le feo henonao ohatra hoe de ovao le toerany fa ataovy efatra ihany le feo ohatra ny hoe ataonao six quatre trois deux ohatra hoe ohatra au lieu de hoe de afaka ataonao ohatr'izany le izy. Hafa indray raha hoe le accord ohatra ny hoe Majeur sept dia hoe reo ihany ny azonao kitihana na hoe dia hafa indray iny. Fa ry votry ny accord hoe ao anaty triade, triade izany efa nianarantsika hoe majeur, mineur, diminué sy augmenté. Raha tsy hainao moa izay dia afaka manao inscription amin'ny cours en ligne ianao dia ao tsika mianatra anazy. Eo anatin'iny izany ianao no miezaka manavaka anao amin'ny olona rehetra rehetra, le ao amin'ny main gauche-nao sy ny ao amin'ny main droite-nao. Ndeha haka ohatra tsika, rehefa manao accord barré ohatra ianao, miaraka amin'ny arpège ohatra, si mineur ohatra le accord, ny olona manao an'izy ohatra ny hoe, zay le ny olona le mba hoe manavaka zay fa ny an'ny olona rehetra rehetra de hoe tsotra be, fa ny anao afaka ohatra ny hoe. Ingainao ohatry ny eto e. Dia ohatrohatr'izay ilay izy. Tandremo tsara fotsiny sao dia hihoatra ilay temps, ohatra ny hoe deux temps ilay izy a, dia mila fainganinao kely izany ilay ato sy ilay ato fa tazominao foana ilay temps sao dia hoe be style ianao dia lasa au lieu de. Deux temps de lasa trois temps fa lasa tsy mifanaraka indray le accompagnement ataonao am'zay fotoana zay. Ndao tsika ange haka ohatra hoe ohatrany hoe na ohatrany hoe tsy mitovy zao ny ohatr'zao sy ny ohatr'zao. Raha le original ohatra hoe ohatr'zao hoe de mba ataovy si mineur sept indray ny anao. Ohatra ohatrohatr'izay le izy. Zany hoe le zavatra nianaranao io fotsiny zany no tsoatsoahanao de mamoaka feo a tsy mitovy amin'ny ny olona de tsy voatery hoe hitifitifitra solo be ianao vao hitan'ny olona hoe mahay fa na ny fomba fitrotronao an'le hira ary a de efa hita hoe mahay ianao. Zay ny astuce-ntsika raha ohatra ka misy aminareo mangetaheta te hahazo conseil mahakasika ny resaka solo de misy PDF nomaniko ao a dia mandefa message a amiko amin'ny WhatsApp ianareo a na any ivelany a na eto Madagasikara, io le numéro WhatsApp ahafahanareo mandefa anazy a dia alefako aminareo le PDF misy conseil zay tsy omeko eto am'Facebook na YouTube mihitsy a fa tsy maintsy alefako MP aminareo zay conseil zay a de téléchargenareo le PDF zay a, fohifohy le izy a fa mavesa-danja be le secret zaraiko ao anatiny a de ho anareo zay mila an'zany a dia manoratra ianao am'commentaire hoe mila an'le PDF de sady mandefa message ianao a amin'ny WhatsApp de omeko anao a le izy a rehefa mba mahafeno an'zay condition zay ianao a de misaotra betsaka antsika rehetrarehetra, mazotoa daholo.